Dimampitpoltona tatiorina raha ny fantatra momba ny tolona tamin'ny taona fito amby roapolo sivy na tsiarivo miainga amin'ireo atao hoe tahirikevitra na arsiva izay efa azon'ny rehetra jerena dia ny hevitra iray mivoaka voalohany dia ny hoe tsy ny MDRM no tompona andraikitra ny vantana tamin'ny fikotrehana sy fanapohana ny tolona fa nisy a ireo atao hoe mpitarika sy mpikatroka atao amin'ny fikambanana miafina ohatra ny jina izay ny hevitra fa tsy ho azo moramora ny fahaleovantena raha tsy amin'ny tolona mitampiadiana. Ny fomba natao hoe nampiasain'ireo a mpitolona tamin'ny fikambanana miafina ireo dia ny nampiasa ny fotokevitra ny joroan'ny MDRM izany hoe ny fitakiana ny fahaleovantena mba hitarihana an'ireo atao hoe malagasy ny aran'ny tsirariny tamin'ny rafitry ny fanjanahantany mba hiditra amin'izay atao hoe tolona mitampiadiana izay dia avy amin'izay atao hoe fitarihan'ny ireo mpitolona tao amin'ny fikambanana miafina izay a no nahatonga an'ireo mponina tany amin'ny faritra Atsinanana ireo tatsaha izany izay niaran'ny tsindry azo lena sy niaran'ny tsirariny maro isan-karazany izay nataon'ny mpitondram-panjana tany a nataon'ireo atao hoe colon a dia ireo atao hoe tatsaha niaran'ny tsirariny ireo no lasa tena atao hoe nandray anjara ny vatana tamin'ilay tolona tamin'ny taona fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo. Ka ny olana mipetraka hatramin'izao dia ny hoe nanomboka taty amin'ny repoblika faharoa dia nisy ny atao hoe vondron'olona izay niezaka izany ireo vondron'olona ireo a ny hoe aka ny atao hoe tombontsoandry zareo a avy amin'ny io a tolona tamin'ny taona fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo io ka ny anisan'ny atao hoe vondrona izay a nampiasa ny tolona tamin'ny taona fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo dia teo a ireo atao hoe taranaky ny mpikatroka tao amin'ny MDRM ireo atao hoe taranaky ny mpikatroka tao amin'ny MDRM ireo no nampiasa ny hevitra hoe raha nisy ny tolona tamin'ny taona fito amby efapolo a dia nory zareo dia lasa nampiraisina ilay hoe ny tolona nataon'ny MDRM mira tolona tamin'ny taona fito amby efapolo dia ireo vondron'olona ireo a dia mbola tsy manaiky ny hoe ry zareo a na ny atao hoe ny ray aman-drenin'izy ireo dia tsy tena nandray anjara ny vantana tamin'ny tolona ho amin'ny hoe fahaleovantenan'ny Madagasikara satria ny hevitra nivoizan-dry zareo foana dia ny hoe ilay tolona ho amin'ny fahaleovantenan'ny Madagasikara dia eo a nefa misy atao hoe hevitra anankiroa tsy mitovy ilay tolona nataon'ireo tatsaha tany amin'ny faritra Atsinanana tamin'ny taona fito amby efapolo ny tena azo andikana azy dia hoe tolom-panafahana satria teo afaka amin'ilay hoe fanagejan'ny mpitondram-panjana tany fotsiny a ry zareo dia izay a no nahatonga andry zareo hoe nandray anjara tamin'ilay a tolona izay a volavolain'ireo tao amin'ny fikambanana miafina. Ny an'ny MDRM efa nazavany azy ny fotokevitra ny hoe tolona ara-pôlitika izany hoe tsy misy ifandraisany velively a amin'ny atao hoe tolona mitampiadiana ary ny talohan'ny poahan'ny tolona tamin'ny sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo ny atao hoe propôlitikan'ny MDRM ihany nefa namoaka fanambarana mazava milaza fa ny MDRM dia miantso an'ireo mpikambana ao aminy a hotony ka tsy hiditra amina atao hoe karazana fiantsiana moa ny fiantson-dry zareo azy izany hoe any amin'ilay atao hoe fandraisana fiadiana mba hanoerana ny mpanjana tany a frantsay dia avy amin'izay no hoe mbola tsy mampisy an'ilay a fitovikevitra eo amin'ny atao hoe ny mpikaroka tantara
sy ireo atao hoe fondron'olona izay taranaky ny MDRM mampikasika an'ilay tolona tamin'ny taona 720 sy 700 sy arivo. Ny atao hoe akon'ny tolona ho amin'ny fitakinan'ny fahaleovantena raha ny tena marina dia tsy nisy ilay izy, satria ny MDRM ohatra dia ny foanana, ary rehefa foana ny MDRM sy ireo fikambanana miafina, ireo ny olona ny malagasy zany dia lasa natahotra ny hoe hiditra anaty fikambanana. Izay ny zavatra tena nisy. Ary ny fikambanana tena natahoran'ny malagasy ny hiditra tao aminy a dia ireo atao hoe fikambanana mitaky ny fahaleovantena. Dia lasa vitsy anisa ireo malagasy tena hoe sa mbola nitolona tany anatina fikambanana mitaky ny fahaleovantena. Dia tetsy an-danin'izay koa moa raha ny atao hoe fanomezana ny fahaleovantena tato aoriana, dia ny firenena frantsay ihany a no ny antony maro samihafa. Teo ohatra ny fahasahiranan'ny frantsa tao anatin'ny guerre d'Algérie no nahatonga ny frantsa hanome andeha tsikelikely tany amin'ny lalan'ilay hoe fanomezana ny fahaleovantena ho an'ny zanatany ka anisan'izany Madagasikara. Ny azo atao hoe lova napetraky le tolona tamin'ny taona 720 sy 700 sy arivo a dia ilay atao hoe toetsaina izay a miady a amin'ny tsirariny, miady a amin'ny tsiaradrariny, satria ny antony a ny atomboan'ny tolona dia izay le hoe tsy fahazakan'ireo tatsàna an'ilay tsiaradrariny a ny anjady a tamin'izy ireo. Ka io atao hoe tolona amin'ny tsiaradrariny io no lasa toetsaina nipetraka indrindra ho an'ireo atao hoe olona nahita fianarana. Dia avy amin'izay ohatra no nahatonga rehefa azo ny fahaleovantena tatỳ amin'ny taona 270 sy 700 sy arivo a nisiny atao hoe hetsiky ny mpianatra izay a nanohatra ny atao hoe tsiaradrariny a izay napetraky ny repoblika voalohany a izay mbola ny frantsay a no nanohana azy tamin'ny fotoanandrony. Raha ny tatỳ amin'ny taona nanomboka ny taona iraika amin'ny 50 a efa tsy azo sokajiana intsony hoe tafiditra tao anatin'izay a tolona ho an'ny tsiaradrarin'izay, satria nanomboka tatỳ amin'ny taona iraika amin'ny 50 dia ilay atao hoe tolona pôlitika no tena nahazovahana. Izany hoe efa nisy a tanjona pôlitika no tratrarina, dia iny tanjona pôlitika iny no nentina nanentanana ny vahoaka, fa tsy tao intsony ilay tena hoe toetsaina ohatra ny tarỳ amin'ny taona 720 sy 700 sy arivo hoe mahatsapa ny fisiana zavatra tsiaradrariny a dia iny tolona iadiana amin'ny tsiaradrariny iny no nahatonga an'ilay atao hoe vahoaka ihetsika ka hitaky ny atao hoe fahafahana. Ka ny nampatonga an'izay zavatra izay a hoe 720 sy 700 sy arivo mira MDRM, dia rehefa tafapetraka ny repoblika faharoa ny zavatra nataon'ny mpitondra voalohany dia ny hoe fanomezan-danja ny tolona ho amin'ny fahaleovantena, satria ny fotokevitra pôlitika ny joroana dia nampitoviana ohatran'ny nisy tany Vietnam, nampitoviana ohatran'ny nisy tany Algérie, izany hoe avy amin'ny tolona no nahazahoana ny fahaleovantena. Dia rehefa izay ihany fotokevitra napetraka dia lasa nampidirina tany amin'ny programma mpampianarana ny hoe raha nahazo ny fahaleovantena ny Madagasikara tatỳ amin'ny taona 70 sy 700 sy arivo dia satria nisy ny tolona nataon'ireo a zoky a sy ray aman-dreny a teo aloha, ka ny nitarika tamin'izay tolona izay a dia ny MDRM no anisan'ny tena nanao azy. Dia teo ny hoe lasa nampifandraisina ny hoe ny MDRM no tena
nanao ny tolona tamin'ny taona fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo. De izay hevitra izay no nosoratana tany anaty programa mpampianarana de nampianarina ny zaza malagasy. De isaky ny faritra ihany koa de teo a ilay a fanomezana baiko a ny amin'ny ananganana ny atao hoe Etsangambato a isaky ny faritra na nisy tolona io a na tsy nisy tolona ka tany amin'ny faritra maromaro a izay tsy nisy ny tolona de ny Tsangambato a mikasika ny MDRM no natsangana ary nasiana soratra hoe 29 mars 1947 mba anaporofoana hoe ny faritra rehetra teto Madagasikara de voakasika ilay tolona tamin'ny taona fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo na tsy de izay loatra ary a no zava-misy raha ny tena tantara no jerena. Faritany anankiroa ihany a tena nisin'ny tolona Tomasina, Tamatavy a sy Fianarantsoa. Ary a tamin'ireo faritany roa ireo a de raha jerena ny atao hoe ny mihoatra amin'ny Madagasikara amin'ny ankapobeny de ny ampahaheniny Madagasikara ihany a no tena voakasika ilay tolona. Ary a tany amin'ireo atao hoe faritra tao amin'ny faritanin'ny Tomasina sy Fianarantsoa izay tena nahitana ny hoe fanagejahana sy famiretana na vaivay a nataon'ny mpitondra mpanjanatany sy nataon'ny colon no tena nisian'ny hetsika nataon'ireo a malagasy zany hoe ireo tatsaha indrindraindrindra izay te ahazo ny fahafahany a mba tsy iaina amin'izay atao hoe fanagejahana sy famiretana izay intsony. Ka ny mahatonga an'izay a de tsotra hoe ny tamin'ny Repoblika faharoa de avy any amin'ny resaka fampianarana sy avy any amin'ny resaka atao hoe fampielezan-kevitra no tena nahafahana nampita ilay hevitra hoe ny tolona tamin'ny taona fito amby efapolo de avy amin'ny tolona nataon'ny MDRM ny tena nipoirany. Amin'izao fotoana izao a ny atao hoe ary efa fotoana maromaro ihany izay ny atao hoe mpitondra fanjakana tsy manana ny atao hoe hevitra hiditra amin'ilay hoe fampahafantarana ny vokapikaroana ataon'ireo a mpikaroka tantara eto antsika. Nefa ny zavatra tokony atao de ny hoe fampidirana any amin'ny programa mpampianarana vaovao ny reny a vokapikaroana mikasika ny tolona tamin'ny taona fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo izay mametraka hoe tolom-panafahana nataon'ny tatsaha tany amin'ny faritra Antsinanana ilay izy a de avy amin'izay a no ahafahana hoe manova tsikelikely ny fomba fijerin'ny malagasy a amin'ny ankapobeny mikasika an'io tolona tamin'ny taona fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo io. Fa raha tsy de lasa ny atao hoe ny hevitra vohizin'ny mpanao politika na vohizin'ny atao hoe vondron'olona izay manana tombontsoa manokana ho arovana no lasa foana hoe ahazovahana ary a lasa ohatrany hoe zavatra ho heveriny eo amin'ny fiarahamonina ho marina foana. Ny mety ho entin'izay a de zavatra tsotra hoe ireo tatsaha izay atao hoe tena nandray anjara tamin'ny tolona na atao hoe ireo taranany de anana eritreritra ry zareo hoe aia zahay zany no anisan'ny atao hoe ny ady a ho amin'ny atao hoe fanafahana any Madagasikara fa tsy arak'ilay voalaza foana hoe ny atao hoe mpanao politika any amin'ny tanàn-dehibe ihany a no nanao zavatra ho an'ny fitakiana ny fahafahana na ny fahaleovantena teto a Madagasikara. Ny ataoko hoe zavatra iova ao anatin'izay de
ny atao hoe ny tanora indrindra any amin'ny faritra ambanivohitra mety a ho lasa hoe ho tompona andraikitra izy a amin'ny zavatra izay ataony a satria mandray lesona avy amin'ilay hoe herim-po naseho an'ireo a razany a teo aloha tamin'ny hoe fitakiana ny ho fahafahan'ny atao hoe tanindrazan'izy ireo. Zay tsy malala mihitsy an'ilay hoe hevitra hoe niady a sy ny tolona ho amin'ny fahaleovantena ny MDRM satria ne ny MDRM dia efa mazava dia izy hoe tolona ara-pôlitika ary io a atao hoe tolona ara-pôlitika natao amin'ny MDRM io no notohizany reto a avy ao amin'ny fikambanana miafina nakany amin'ilay a tolona mitapiadiana dia teo fotsiny a nisiny atao hoe fahasamihafana teo amin'ilay tolona fa ny MDRM dia nanana n'ilay atao hoe anjara toerany a teo amin'ny hoe tolona ho amin'ny fahaleovantena teo amin'ilay atao hoe tolona ho fiadiana amin'ny tsirariny a izay nianjady tamin'ny Malagasy a tany amin'ny vanim-potoanan'ny fanjanahantany.